Teny indraim-bava no atao satria misolo tena an'ireto namana mpiara-mitolona moa ny tena noho ny andraikitra izay manandrify. Teny indraim-bava ilazana sy ampitana hafatra, ny hafatra avy any amin'ny Firenena Mikambana izay entina nankalaza sy hankalaza an'ity andro anankiray ity dia ny hoe zonao, fanamby ho anao, lavo ny kolikoly. Le teny malagasy hafa be a! Lavo ny kolikoly, izany hoe atao izay handavanao azy, izay ny dikany anankiray, fa lavo ihany koa ny amin'ny hoe lavoy ny kolikoly. Tsara be le dikateny malagasy ary mahalaza ny ady tiana hatao. Raha ny zavatra misy mantsy aloha hatreto dia mbola miredareda ny kolikoly sy ny fahalovana ary toa mihenika sy mihanaka kanefa isika tsy kivy fa ny fahavalo matoa misy dia natao ho lavoina. Rehefa mandà ny tsirairay dia resy ny kolikoly. Fa matoa mbola misy ny kolikoly ary mbola misy ny famonjana dia tsy mandà ny kolikoly ny tsirairay avy. Safidy ny eto Fianarantsoa ny amin'ny hankalazana an'izany andro iraisam-pirenena izany ary ny lohahevitra hoentin'ny Malagasy hankalazana azy dia ny hoe famerenana amin'ny fanjakana ny harena azo avy amin'ny fikolikoly, antoky ny fanjakana tan-dalàna. Mazava ny resaka. Mila averina amin'ny fanjakana ny harena azo avy amin'ny kolikoly mba hisitrahan'ny Malagasy ny anjara masoandrony. Mbola tsy misitraka ny anjara masoandrony ny Malagasy noho ny kolikoly izay mbola manjaka. Anjarantsika, anjaranao, fa zonao sy fanamby ho anao ny hisitrahanao ny anjara masoandro. Ka manentana antsika mianakavy, alao hery fa ny antony dia isika ihany. Fantatray fa haintsika tsirairay avy ny mandà an'izany mba tsy ho lavo ny kolikoly isika fa handavo ny kolikoly. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Fihinana ny sampan-draharaha Malagasy iadiana amin'ny famotsiam-bola sy famatsiana ny fampihorohoroana. Antsika rehetra tonga eto amin'ny trano heva ny pôle anti corruption. Miarahaba daholo tompoko, tonga soa ato amin'ny trano heva ny assurance art.